Baolina kitra ihany fa sokajy zokiny kosa indray hiresaka momba ny ekipa ny hitana formation sy ny ekipa ny genelektsika amin'ny tiariva ity izay niatrika lalao ara-pirahalahiana tetsy amin'ny kianjany Mahamasina. Raha ho an'ny hitana formation dia efa manovana sady ny fifaninahana manaraka izy ireo fa ny atrehana ity lalao ity. Raha ho an'ny ekipa ny genele kosa raha araka ny fanazavana dia hamanoana mpilalao hoentina namafy ny ekipa ny ASC Michel division voalohany izy ireo ary manomana ireo fifaninahana isan-tsokajiny ihany koa. Taorin'ny nanomahan'ny amboara tamin'ny fananana inter-entreprise taranja baolina kitra no karakarain'ny ligue Analamanga dia tsy nitsahatra hanimanoma tena amin'ny alalan'ny lalao maro isan-karazany ny ekipan'ny Genelec. Ny asabotsy maraina teo ary dia nanateraka lalao ara-pirahalahiana tamin'ny ekipan'ny tana formation izy ireo. Tamin'izany no nivoahan'ny ekipa tompon-takana Analamanga sokajy divisiona voalohany mpandresy tamin'ny isa dimy noray. Teo azy io isa ny afaran'ny lalao io dia niadiany ny fionan'ny rotota. Nisy tokoa mantsy ny baolina maro tokony tafiditra Ivan sy Mobo. Ny Genelec izay manomana mpilalao hoentina manamafy ny ekipa ny CMCL divisiona voalohany raha nambaran'ny filohany Ramilson Guillaume. Ny SSM Genelec moa sisy maha samihafa azy raha ihany ireo mpitantana ao anatin'ny izy. Le Genelec izany natao hoe préparation de réserve joueur hiditra ao amin'ny premier division CMCL. Maria nafa anisan'ny ekipa nandray anjara tamin'ny fiadiana ny amboaran'ny Madagasikara na ny telomaha coupe du Madagasikara ny Genelec akoatra ny fandraisana anjara amin'ny tournoi maro isan-karazany.